encouragement dia enoy fa zay nierahany tamin'i Jesosy no zarainy mba tonga ny ao anatinao isokatra hoe hoay eo ay ve misy zavatra ohatr'izany koa hoe azoko iarahana amin'Andriamanitra. Amen. Koa dia faly hatrany traduiseur aloha mandray anao ndray zay andro amin'ny maraina misaotra betsaka ny amin'ny finiavana avy lavitra ianao mandao zavatra be dehibe, mandao asa fanompoana, ankohonana, asa mandraraha, fa mandrefy feo ianao hoe mila mamangy amin'ny Madagasikara dia avelanao daholo zany dia tonga aty indray ianao dia matsiaro zay le zavana teneninao hoe rehefa maniraka Andriamanitra na tsisy avion ary dia ilomanosaka io zay ianao fa misaotra an'Andriamanitra zay fa nisy avion dia tonga soandray dia faly zay mandray anao indray androany. Teny Jesosy tokoka. Tiaka mafitsika ao an'Andriamanitra ary sady irositsika amin'ny tenin'Andriamanitra manaraka. Salama tuku. Fali be. Naturi cara viano. Mi Petrika, mi sotro betsika. I wanted to show you a short video. Saika neo anareo orona tsara kely fohifohy. But technology doesn't always allow us. Fa ndraindray ny teknôlôjia tsy mamela antsika anao an'izany. So you will have to understand my explanation about the video. Dia ho azavaiko aminao le fanazavana momba an'ilay orona tsara kely ary. This man, his name was Derek Redmond. Nisy lehilahy anankiray zay Derek Redmond ny anarany. And he was running in the 400-meter Olympic finals. Dia niazaka ohatrany hoe nanao concours izy tao anatina finale na Olympique ilay miazakazaka mandritra ny 400 metatra. Many years ago, I'm not sure about the year. Efa taona maro lasa zay tsy azoko onona tsara hoe tamin'ny taona firy. So he was running. Dia niazakazaka izy. He was feeling good. He was well positioned. Izy tena natsapa-tena ohatrany hoe ao tsara dia ny plasy nisy anazy tena tao tsara. And just after half the race, dia tena atsasaka mahery kely an'ilay azakazaka nataony. he tore his hamstring. Dia rovotra le ozatra tao aorian'ny laferany. He couldn't run. He was falling to the floor. Dia tsy afaka niazakazaka intsony izy fa nanomboka ny anjera tamin'ny tany. And all the focus was on the front runners. Dia ny fifantohan'ny olona rehetra dia tany amin'ilay olona niazakazaka teo alohan'ny rehetra. And finishing the race. Dia vita niazakazaka. But one cameraman was focusing on this Derek Redmond with his injury. Fa nisy kameraman anankiray olona pakasary anankiray nifantoka tamin'ilay lehilahy io. And then suddenly you saw in the crowd Dia tampotampoka teo tao anatin'ilay vahoaka betsaka nijery. a man was running down. Nisy lehilahy anankiray niazakazaka nidina. He jumped over the fence past the security. Dia lasa izy saoty an'ilay fefy dia niala teo amin'ilay mpiambina. But the cameraman was now focusing on Derek Redmond with his injury. Dia ilay lehilahy anankiray ilay pakasary anankiray nifantoka tamin'ny Derek ny amin'ilay izy naratra. It's like something wants him to continue the race, and he was going like this to continue the race. Dia nitsangana indray izy dia nitazomy ny laferany dia lasa indray izy nanomboka nanohy an'ilay azakazaka. But now this man is coming over the fence through the security. Fa nisy lehilahy anankiray niazakazaka avany dia nisaoty an'ilay fefy dia niala n'ireo mpiambina. The security is trying to stop this man. Dia le mpiambina niezaka nanajanona an'io lehilahy io. And he says, "Leave me, it's my son." Dia ozy izy hoe avelao fa zanako lahy io. They say, "You cannot go on the field. Dia ozy izy ry zareo hoe ianao tsy afaka mandeha eo amin'ilay toerana fihazakazahana. Leave me, that is my son." Ozy izy hoe avelao fa zanako lahy io. Until he reached his son
that was running like this. He still had about 120 meters to go. Dia mandrapatonga an'le izy tonga teo amin'ny zanany lahy mbola nisy teo amin'ny 120 mètres teo a zay vao vita le hazakazaka. The security wants to stop him, Dia le olona mpiambina niezaka nanajanona azy. but there was nothing that could stop him to reach his son. Fa tsy nisy a na inona nanaka anazy a so tonga eny amin'ny zanany lahy. And he was helping his son. Dia lasa izy a nanampy an'le zanany lahy. And the son was crying. Dia nitomamy be le zanany It was a lot of pain. satria tena fanaintainana ngeza be. But he was destined to continue this race, to finish this race. Fa izy a nitao an-tsainy dia hoe tsy maintsy vitany a le hazakazaka. So the father was doing this with him. Dia ilay dadany a nanao an'izao taminy. And Derek was running. Dia Derek a ny hazakazaka. Very sore, very painful, but he wanted to continue to finish. Tena manaintaina sy marary mafy a fa izy nefa nanana finiavana hanohy an'le hazakazaka. And it's like all the cameras was focusing on these two people. Dia avy eo amin'izay a ny kamera rehetra nifantoka teo amin'ireo olona anankiroa ireo. None of the cameras was focusing on the winners. Tsisy ny rarahany le olona mpandresy a tany aloha tany le ny hazakazaka teo alohany. And Derek was crying, Dia Derek a nanomboka nitomany a lot of pain. satria manaintaina izy. But when they finished the finish line, Fa rehefa tonga teo amin'ilay linina farany ry zareo, his father was saying to him, "Well done, my son." dia izao no tenen'ny dadany hoe tena nety ny zavatra nataonao ry zanako. And I think Derek will remember that moment for the rest of his life. Dia za mieritreritra hoe tsy ho adininy Derika mihitsy a zay a zavatra nitranga tamin'izay a mandra-pahafatiny. He came last, Izy ny farany, but the focus was on him. fa ny fifantohana teo aminy. The focus was on the father. Ny fifantohana teo amin'ny rainy. He was chasing away the security and say, "Leave me, it's my son." Ny roasiny a ireo mpiambina dia niteneny hoe mialahy aza manelingelina anahy fa io zanako lahy io. And for me, when I saw that video, Ho anahy zao a tamin'izaho nahita an'le video I saw some of myself in there, dia nahita apahany tenako a tao anatin'ilay izy. because I will almost do anything for my children. Satria anao ny zavatra rehetra ho an'ny zanako a. I love them so much. Tena tiako ny zanako I always miss them so much. ary malahelo azy foana And I always try to do my best for them. ary miezaka foana manao ny tsara indrindra sy manome ny tsara indrindra ho azy ireo. But, church, Fa ino tsara ry fiangonana. to finish this video, I want us to read Matthew 7, verses 11. Mba hamarana antsika an'izay video izay a dia tiako tsika hamaky a Matthieu toko fafito a ny andiny faraky ambin'ny folo. Matthew 7, verses 11. Matthieu toko fafito ny andiny faraky ambin'ny folo. If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him? Matthieu toko fafito ny andiny faraky ambin'ny folo. Koa raha ianareo a na dia ratsy aza mahalala ny mezavatsoa ho an'ny zanakareo, tsy maky avany raha ianareo izay any an-danitra no hanome zavatsoa ho an'izay mangataka aminy. So if Derek Redmond's father wanted to do anything to help his son to finish the race, Raha ohatra zao hoe le dadany Derek a nanao ny zavatra rehetra mba hanampiana ny zanany mba hamitany an'le hazakazaka, how much more dia mihoatra lavitra noho izany. our Father in heaven Mihoatra lavitra noho izany a ny raintsika any an-danitra will give us hanome atsika good gifts fanomezana tsara so that we can go through this life mba ahafahantsika mandeha amin'ity hazakazaka amin'ity fiainana ity, not feeling that, I am cursed, I am damned, I am poor. tena olona tena tsisy ilana azy a, olona voaozina angamba, olona mahantra. No, he wants to give us a good life. Fa Andriamanitra te hanome atsika fiainana tsara. And if we struggle, Raha ohatra tsika sahirana he will support us dia izy a hiaraka amintsika nohana atsika and take us to the end. ary izy a hitondra atsika hatrany aparana. Doesn't matter what you go through. Tsy mampaninona ny zavatra andalovanao, Doesn't matter how long you have been praying for your work. tsy mampaninona hoe nandritry ny hafirina zay ianao a mivavaka ho an'ny asanao. Doesn't matter if you are sick and you are praying, Tsy mampaninona na hoe ianao a sady marary nefa mivavaka, or anything you trust God for. na hoe na inona
atokina ao an'Andriamanitra In the process, fa ao anatin'izay zavatra izay maybe you don't feel mety hoe tsy tsapanao le izy a father that's carrying you. fa misy ray izay miazona anao. Yes. He loves you so much. Satria tena tiany ianao. He died. He let his son die for you Navelany any zananylahy ho faty ho anao when he was still a sinner, tamin'ny ianao mbola mpanota, when he was still bad, tamin'ny ianao le mbola ratsy iny mihitsy, when he was still choosing the life on earth dia tamin'ny ianao mbola nisafidy hiaina ny fiainan'izao tontolo izao and the pleasures of earth, sy ny fafinaretana hita eto amin'izao tontolo izao, judging people, mitsara olona, cursing people, manozona olona, being not in the will of God. tsy mitoetra ao amin'ny tenin'Andriamanitra. When you were still doing all that things, Tamin'ny ianao mbola nanao an'izany zavatra rehetra izany, there was a loving father nisy ray tena tia that saw his son nahita ny zanany, suffering on the cross, nahita ny zanany nijaly teo amin'ny hazo fijaliana like Derek. tahaka ny Derek. He cannot take away the pain. Tsy afaka nesoriny lay fanaintainany, He cannot let him win the race, tsy afaka nataona hoe izy zao no lasa mpandresy an'le hazakazaka, but he can help him, fa izy afaka manampy azy, knowing mahafantatra I have a father za manana ray and he's there for me ary izy eo foana ho ahy, and he will carry my burdens. ary izy hitondra ny vesatro, He's faithful. izy mahatoko foana. In Hebrews 13 verses 5, he says, I will never leave and never forsake you. Ao amin'ny Hebreo 13:5 miteny tsy andahoanao na foy anao naovinanao vinao. From his side, Zay ny anjarany. doesn't matter who wants to stop him. Tsy mampaninona hoe izy niezaka anajanona azy, He will go past the security, fa izy hiezaka hialana dia ireo mpiambina azy, over the fence, hisaoty fefy mihitsy azy, because his eyes is focused on his son. satria ny masona dia mifantoka amin'ny zananylahy. And he looks to us through his son. Dia izy mijery atsika amin'ny alalan'ny zanany, And he's very proud of his son, ary izy tena mirehareh fatratra ny amin'ny zanany, even if he came last. na dia izy ary ny farany, Because the one that's last is going to be first. satria le farany zay no voalohany, The least will be the most. ny kely indrindra zay no lehibe indrindra. Don't compare yourself with this earth and this world's standards. Aza variana mampitantenanao amin'izao tontolo izao sy amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Amen. Amen. So yesterday we finished about the fact that some hurt in your life, Omalitsika namarana dia niresaka zavatra tsika hoe misy indray ratsy eo amin'ny fiainantsika, some trauma in your life. misy hoe trauma eo amin'ny fiainana. Like my picture of a father was very corrupt. Ohatra anazy zao zany hoe sary hitako momba ny ray mpianakaviana zany ratsy be. And that trauma and hurt influence the way you look at God. Dia zay trauma zay na zay ratra zay dia ohatrany hoe misy fiatraikany amin'ny fomba fijerinao an'Andriamanitra. I want to give a small testimony because you know I like testimonies. Te amin'ny fijoroana vavolombelona anao satria za tia mizara fijoroana vavolombelona, Because Jesus says there's power in your testimony. satria Jesosy niteny hoe misy hery amin'ny fijoroana vavolombelona. Now I was working in a school, Ray andro zay nandeha tao anatina fianarana anankiray, and there was a young lady, she was 14 years old, nisy ankizy vavy kely anankiray zay 14 taona izy, and she was really not doing well in school. dia tena tsy mahay mihitsy izy any am-pianarana. So I was calling her in to say, what is the problem? Dia natsoko izy dia nanontaniako hoe inona ke ny olanao. And soon as many people, she starts to open up and she starts to cry. Dia ohatry ny olona rehetra rehefa miresaka dia lasa manomboka nisokatra amin'izay izy dia nanomboka nitomany ny zara Her father, ny dadany. when her sister, which is now 21, Dia misy ravaviny zay raiky amby 20 taona, was 7, fa tamin'izany izy 7 taona. the father started to sexually molested that sister for 7 years. Dia zay ankizy vavy zay nanomboka naola ny dadana nanomboka tamin'izy 7 taona ka hatramin'izy nanomboka ka hatramin'izy 14 taona, nandritra ny 7 taona izy zany naola ny dadany.
So this girl, she's now 14. dia io ankizy vavikely io zao a 14 taona When she was 7, tamin'izy 7 taona he leaves his sister and he starts with her. dia navelany indray a le ravaviny a dia io ankizy vavikely indray nanomboka naola ny dadany For another 7 years. dia nandritra ny 7 taona ihany koa naola ny dadany izy Now she's sitting here dia eo amin'izay izy ao mipetraka crying. tomany Many things has happened with her. be dia be ny zavatra nitranga taminy She's not doing well at school. tsy dia mahay loatra izy a ny ampianarana Her father is now in prison ny dadany zao a any amponja and she doesn't want to live anymore. ary izy a tsy te ho velona intsony And I can understand that. azoko zany Because for 7 years, her sister, 7 years, her, 14 years, this man has sexually molested his own children. dia 7 taona ny an'le le zokin'le vehivavy a dia 7 taona le anazy dia eritrereto zany hoe nandritry ny 14 taona zany a ny dadany a nanolana ny zanaka naterany Can you understand how crippled this picture of a father is for their children? dia eritrereto kely nge zany sary zany hoe ohatsy ny ahoana ny aratsiny zany a hoe raim-pianakaviana manao an'izany amin'ny zanany Now, the sister that's 21 years old, dia zao amin'izay a le zokiny vavy a zay raiky amin'ny 20 taona amin'izao she's in a relationship with another man dia izy a miaraka amina lehilahy anankiray and she wants to marry that man. dia izy a te ohatrany hoe te hivady amin'ny lehilahy io But now she's just living with him. fa zao izy a miara-miaina amin'le lehilahy fotsiny The mother, mamany zareo she's got a really not a good job tsy dia tsara loatra ny asany and it's chaos. dia ohatrany hoe tena korotana tanteraka I went to their house, there's only one couch. tany amin'ny tranony ry zareo a dia seza anankiray a nao amin'ny tranony And if you walk in there, it's chaos. dia raha ohatra ianao mandehandeha ao an-tranony ry zareo a dia tena korotana ny ao anatiny So the question is why? fanontaniana dia zao hoe fa maninona Why is this three ladies in this situation? fa maninona kay ireo vehivavy anankitelo ireo ao anatin'izay zavatra zay The 14-year-old is destined to be pregnant soon and to be with some man, maybe even not a good man. dia le 14 taona te ho bevoka aingana dia hiaraka amina lehilahy dia na tsy mampaninona loatra ary na dia tsy lehilahy tsy mahafinaritra loatra azy The 21-year-old sister, she's living with another man and I've met him, he's bad. dia le raiky amin'ny 20 taona indray a miaraka miaina amina lehilahy anankiray a efa hitako le lehilahy fa tena lehilahy tena tsy tsara The only thing you see there is slavery. ny zavatra hitanao ao a dia ohatrany hoe fanandevozana sisa Nothing that you can see there that's coming from God. tsy misy na inona hitanao ao anatin'le trano a hoe avy amin'Andriamanitra And yesterday I said, in your family, God needs one person dia to open the eyes and to open the window. omaly a nyresaka tamintsika hoe olona anankiray fotsiny ny ilaina ao anatin'ny ankonanao a anokatra amin'ny varavarana tsy anokatra ny masony So the second time I saw this young lady, I asked her to write down everything the father did. dia tamin'izany niona tamin'ny ankizy vavikely io a fanondroany dia nangatahako izy a hanoratra amin'ny taratasy a ny zavatra rehetra nataon'ny dadany She was willing to forgive the father. fa izy a tsy nampaninona anazy a ny amelan'ny dadany She was crying so much. nitomany be mihitsy izy And I was just comforting her, dia za nampahery azy saying sorry as a father to a daughter. dia ozy amantsy anazy hoe miala tsiny a amin'ny maram-pianakaviana anahy amin'ny zanako vavy And then the mother phones me. dia niantso anahy mamany avy eo Can you come again to our home? dia ozy izy hoe afaka tonga indray ve ianao aty an-tranonay And I went there and I started to pray. dia tonga tany a dia nanomboka ny vavaka But the older sister of 21, she doesn't want to forgive the father. fa le zoko mivavy a le raiky amin'ny 20 taona izy tsy te amela an'le dadany And I said, I can understand the way you feel, dia ozy amantsy anazy hoe azoko tsara ny zavatra tsapanao but I was just giving her the word of God fa za nizara anazy fotsiny a ny tenin'Andriamanitra and continue to give a word for the mother and for the two daughters. dia za nanohy foana nizara teny a tamin'le reniny a sy le zanany vavy anankiroa And I have to go and I prayed for him. dia mila nandeha fanotoy mivavaka ho azy ireo foana The next week, I went again. dia herinandro taorianan'izay a dia miverina tany amin'izareo And the young 14-year-old suddenly had a smile.
dia le 14 taona nanomboka nitsika And she's starting to do better in school. dia nanomboka nety koa ny fianarany tany an-tsekoly She started to react in a better way. dia manomboka rehefa mamaly izy a dia manomboka metsara kokoa. And I said, I want to break the curse that was on you sexually. dia izy amantsy anazy hoe tiako potehana ilay ozona ara-pananana teo aminao. And suddenly she was confessing that she kissed a lot of boys, even girls. dia nanomboka ny teny amin'izay izy hoe za nge efa nanoroka lehilahy sy vehivavy be dehibe. Why? dia izy efa maninona Because of the father. noho ny amin'ilay dadany. They were cursed, they were condemned, and there was like a evil over them. dia ohatrany hoe condamner zareo a sy voaozina satria nisy fanaratsy a namatotra an zareo. So I was building through the word into this girl. dia nanomboka nanangana tsikelikely a tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'io vehivavy And I io. went again to the older sister and to the mom. dia lasa indray nangeo a nandeha tany amin'ilay zokony vavy a sy le mamany. And then this 21-year-old says, dia zao no lazain'le ankizy vavy raiky amin'ny 20 taona. Uncle Minded, izy hoe datomainderta I think I'm ready to forgive my father. izy hoe vonina zao a melan'ny dadako. And I was crying. dia nitomany a And I said to her, I'm sorry izy hoe mialatsiny a. for what your father did. And I'm saying sorry as a father. dia izy hoe mialatsiny any amin'ny zavatra nataon'ny dadanao anao a dia mialatsiny koa amin'ny maray-pianakaviana. And then the mother said, dia zao lazain'le mamany. can you please pray over our family? izy hoe ianao ve afaka mivavaka ho an'ny ankonanay. And we prayed. dia mivavaka izay. And I said to her, there's one more thing for this 21-year-old. dia mivavaka dia izy amantsy anazy hoe misy zavatra anankiray a mbola mila ataon'le vehivavy a le raiky amin'ny 20 taona. You need to get back home from that boy. dia ianao a mila mody a miala any amin'io tranon'io lehilahy io a miaraka aminao io a dia mody ianao. Because prophetically, God was showing me he's exactly like the father. dia izy amantsy anazy hoe ara-paminaniana naseho an'Andriamanitra tamiko a fa tsisy valaka amin'ny dadanao mihitsy io lehilahy io. So we went there to get all the things. dia lasa saina ka any amin'ilay tranon'le lehilahy dia naorina daholo ny entan'le vehivavy. Huh? This boy was masiaka. tena masika be le lehilahy. He wanted to fight. izy a te hiady. And the way I fight nowadays is say, in the name of Jesus, you stand behind. dia ny fomba fiatiko amin'izao fotoana izao a dia izy hoe amin'ny anaran'i Jesosy a petraka tsara eriarian'iry ianao. And she was freed from that man. dia le vehivavy io a afaka tamin'le lehilahy. And the moment she was free, tamin'ny fotoana izay nahafaka azy she started to, the spiritual eyes started to open. dia nanomboka nisokatra masony ara-panahy. And every week, there's improvement. dia isan-kerinandro a misy fivoarana foana. And you know what, church? dia mba fantatrao ry fiangonana That three ladies, reo vehivavy anankitelo reo. she doesn't have a husband, the older one. lay a zokony vavy a mbola tsy manambady. The 21 doesn't have a boyfriend anymore. dia le mamany a mbola tsy manambady a le ankizy vavy le raiky amin'ny 20 taona tsy manana sipatsony. She doesn't have a father. tsy manana dada. The younger one of 14 doesn't have a father. lay a 14 taona tsy manana dada. But fa they are free. nefa afaka ery zareo. They were in slavery. tao anatina fanadevozana izy. But God used fa Andriamanitra nampiasa a father ray-mpianakaviana to lead them mba hitarika azy ireo to the father. ho ao amin'ny ray a tena izy ray any an-danitra. I can never be that girl's father. za tsy ho lasa naovinanaoviana mihitsy ho dadan'ireo ankizy vavy ireo. But it's like almost every day fa ohatrany hoe isan'andro they sent me a WhatsApp mandefa whatsapp aty amiko zareo. saying, Uncle, izy hoe dadatoa I've met another boy. nahita lehilahy anankiray zay a. I want to send you the picture so that you can tell me, is he good or bad? tiako alefa any aminao ny sarina dia mba teneninao anao hoe mety ve sa tsy mety anankiray ty. Because right now, satria amin'izao they need a father satria zareo amin'izao fotoana izao mila ray-mpianakaviana until they reach the end. mandra-pahatonga ny ery zareo a mahatratra ny linina farany To accept that heavenly father. mba hampatonga ny zareo a hanaika an'le ray azy any an-danitra. So they picture about a father dia zao a le sarisary a momba ny ray
has now changed miova amin'izay because of an earthly father noho ny amin'ilay ray zay tia tany going to their home, mandeha mody even if the condition is not good. na dia hoe tsy tsara raha ny zavatra andalovany zareo. Romans 8 verses 1 says, Romana 8:2 miteny and now in Christ there's no condemnation. ary zao ao amin'ny Kristy Jesosy tsy misy fanameloana intsony There's just love, fa fitiavana unfailing love, fitiavana zay tsy mety lavo a godly love. fitiavan'Andriamanitra. Amen. Amen. Let's continue. Thank you, Michael. So Proverbs 21 verses 2 ohabolana 2:22 says, everything we do, we can say, we can justify it. ny zavatra rehetra ataontsika ohatry ny afaka tadavantsika fanamarinana daholo But God weighs the heart. fa Andriamanitra mandanja ny toe-po. God weighs the heart. Andriamanitra mandanja ny fotsika. What was the heart of Derek Redmond's father? Inona kay ny zavatra tao anatin'ny fony fony dadany Derek? What was my heart when I start to work with that girls? Inona kay ny zavatra tao ampoko tamin'izaho nanomboka niasa niaraka tamin'ireo ankizivavy ireo? Even somebody, they paid me to help that girls. Misy olona raha mandovola aty amiko mba hanampiko an'ireo ankizivavy ireo. One day I phoned that lady Dia natsoko ilay vehivavy indray andro. and say, now you stop. Dia izy amantsy anazy hoe okizay. I don't want any reward for doing this Hoy hoe za tsy mila valim-pitia amin'ny zavatra ataoko because I want to do it for God. fa za te hanao an'ilay izy ho an'Andriamanitra. So that they can see the love of Jesus. Mba hahafahan'izy ireo mahita ny fitiavan'i Jesosy. And sometimes it's a real sacrifice for me, Dia indraindray tena ohatry hoe sakrifisy lehibe ho anazy zany. but I can promise you, Fa za afaka mampanantena anao. when that girl is going to get married, Rehefa ho avy ny andro tonga ny fotoana hoe hanambady ireo ankizivavy ireo. they're going to ask me to bring them in. Dia za no alainy ry zareo atsoiny ry zareo hitantana ny ry zareo handeha andrapahatongany amin'ny altara. I'm not their real father, Za tsy tena dalan'ny zareo but I can represent my father to them. fa za afaka misolo tena ny raiko izay any an-danitra ho azy ireo. So make sure your heart is full of God. Ataovy azo antoka tsara hoe ny fonao feno an'Andriamanitra. When you go anywhere, Naiza naiza alehanao. let's read Matthew 12 verses 33 to 35. Vakitsika ny Mateo 12 ny andininy 7:3 ka hatramin'ny andininy 5:3. Mateo 12 ny andininy 7:3 ka hatramin'ny andininy 5:3. Make a tree good, and its fruit will be good. Or make a tree bad, and its fruit will be bad. For a tree is recognized by its fruit. Koa ataovy tsara ny hazo ambany voany. Koa ataovy tsara ny hazo ambany voany na ataovy ratsy ny hazo ambany voany, fa ny voany no ahafantarana ny hazo. You brood of vipers, how can you who are evil say anything good? For the mouth speaks what the heart is full of. Ry tanànaka menarana ataonareo izay ratsy fanahy. Ahoana no fahay miteny zavatra tsara, fa avy amin'ny habeany ao am-po no itenenany vava. A good man brings good things out of a good stored up in him, and the evil man brings evil things from the evil stored up in him. Ny rakitra tsara no aman'ny olona ny olona tsara fanahy ny zavatra tsara, ary ny rakitra ratsy kosa no amohan'ny olona ratsy fanahy zavatra ratsy. Why do I bring this scripture in this morning? Fa maninona kay izay tenin'Andriamanitra izay no hoentiko eto amin'ity marain'ity? It is to understand Mba hahatonga anao atakatra that the Spirit in you hoe le fanahy ao anatinao is the one that makes you good, dia izay le mampatonga anao ho tsara, that give you that love, manome anao an'le fitiavana that self-control, sy fahaizana mifetena all the fruit of the Spirit, sy ny vokatry fanahy rehetra, making you faithful. mba hampatonga anao atoky. And the most important one is the love. Ary ny zavatra manandanja indrindra dia ny fitiavana. So do you love God in such a way Ianao hoe tia an'Andriamanitra amin'ny fomba anankiray, to say today to Him, mba hiteny ianao androany aminy what you have done for me hoe ny zavatra nataonao tamiko means so much to me tena
manandanja be amiko But I'm willing to do anything fa za vonina anao na inona to show that love to somebody else. aneo a nyzany fitiavana zany a amin'ny olona hafa Because sometimes in church, satria indraindray ao anatin'ny fiangonana we become angry as well. indraindray koa tsika tezitra And we react in that emotion. dia lasatsika mamaly a amin'izay fihetsem-potsika izay And we say mean things. dia lasa miteny zavatra ratsy tsika And that mean things breaks down dia zay all the love you have shown previously. zay zavatra ratsy zay a mamotika ny fitiavana rehetra zay naseho anao teny aloha So church, fiangonana I could have said many bad things about that father. za afaka ny teny zavatra ratsy be deaibe momba ny ray mpianakaviana io What he has done was very bad. zavatra nataony tena ratsy But I wasn't focusing on all his mistakes. fa za tsy mifantoka tamin'ilay fahatosoany rehetra I always said sorry. za miteny foana hoe mialatsiny a Sorry for what your father did. so mialatsiny a ny amin'ny zavatra nataony dadanao anao It was bad for you. tena ratsy be ho anao zany And I can feel, I can understand why you feel hatred to him. dia azoko tsara mihitsy hoe fa maninona ianao a makala azy But fa that's not the example of my God. zany a tsy ohatra ny andriamanitra akory Because even me, I did many bad things. na zary a efa nanao zavatra maro a ratsy But the thing that changes us dia zara fijoroava amina polisy anankiray he was attacked and shot by the Pangalatras. izy a sady voatifitra mipangalatra He was so traumatized. tena natahotra be izy He had to leave work as a pensioner very early. dia lasa ohatrany hoe nanao retraite a aloha be izy He was struggling. satria izy a sahirana mafy ny ady He couldn't sleep. tsy mahita tory izy He went to psychiatrist, dia lasa izy a nantina psychiatre psychologist, sy psychologue doctors, dokotera and he was praying. dia mivavaka izy Then somebody gave him my name. dia nisy olona anankiray zay a nanome anazy ny anarako And remember, in this testimony, it's got nothing to do with me. dia tadio tsara amin'ity firojoravaholombelo ity tsisy idirako le izy It's got all to do with the fact that Jesus wants to use us. fa ny zavatra ao anatin'le izy dia hoe jesosy a te hampiasa atsika And you must just be willing. fa inao fotsiny a mila vonina So I went to this man. He's very far from me, like 120, 150 kilometers. dia
lasana dia tany amin'ny lehilahy io a ny tranony a tena lavitra be anazy satria any amin'ny 130 kilomètre miala ny tranoko no misy azy. But he was so traumatized he couldn't even drive. Fa izy a tena natahotra loatra dia natona fiara raha tsy ataony. When I arrived at their home, Dia rehefa tonga tao an-tranony a I could see the tension in his body language. dia hitako a le ohatrany hoe tension a amin'ny fomba fihetsiny a sy ny zavatra ataony amin'ny tenany. And again, I was telling him to write and to speak. Dia nitenainiko izy a hanoratra sy hiteny. And he did all that. Dia nataony daholo le izy. Then I went home Dia lasa nody. and I came the next week. Dia herinandro taorianan'izay amin'ny herinandray. And he was telling everything that happened to him. Dia nanomboka niteny amin'izay izy ny zavatra rehetra nitranga taminy. But church, Fa zao ry fiangonana. the most trauma was not the fact that he was shot by Pangalata. Ny zavatra ohatrany hoe tena nanakorotana ny saingeza indrindra tsy hoe le izy le voatifitra ny mpangalatra. It was his father Fa ny dadany that always kicked him, hoe mandaka azy foana, shouting at him. tabataba azy mivazavaza. So when the test came about trauma, Dia rehefa tonga amin'izay le testa momba ny trauma, the foundation was breaking ny fototra nanomboka nizongosina dia potika. and his whole life came tumbling down. Dia ny fiainany ray manontolo a nirodana niaraka tamin'izay. He was crying so much. Nitomany be izy. And then I asked him, do you want to forgive your father? Dia izy amantsy anazy hoe tia mela ny dadanao nga ianao. And he says he wants. Dia izy hoe eny. And then I asked his wife, can you bring me a bucket of water? Dia izy amantsy ny vadiny hoe ianao ve afaka mitondra rano a miseho amiko. And Ati church, amiko. I put on some music Dia ry fiangonana nandefa mozika moramora and I started to wash his feet. dia nanomboka ny sasako ny tongony. And then prophetically, Jesus was ministering to him through the Holy Spirit. Dia ara-panahy Jesosy a nanao asa fanompona taminy a tamin'ny alalan'ny fanahy masina. He was shaking as he was crying. Dia nangovotra izy a tamin'izy nitomany. Even his wife was crying. Na dia ny vadiny koa raha nitomany niaraka taminy. But church, Fa zao ry fiangonana. when we were done, Rehefa vita ny zavatra nataonay, he was free. afaka izy. He could start to sleep. Dia lasa amin'izay izy a natory tsara. He could start to live. Nanomboka niaina fiainana tsara amin'izay izy. And I spoke to him on Saturday on WhatsApp. Dia tamin'ny sabotsy teo a niresaka taminazy tao amin'ny WhatsApp. He says, I want to be a counselor. Dia izy hoe za te ho mpanolontsaina olona. This is my new job. You must teach me. Zany a ny asa tiako atao vaovao a ianao mila tonga ty mampianatra ahy. So church, I'm sharing this testimony Ry fiangonana za raiko izay fijoroana vavolombelona izay. to say our job Dia hiteny fotsiny hoe ny asantsika is to know we've got a father dia mahafantatra tsika hoe manana ray that's with us, miaraka amintsika foana. that wants us to do the things he is putting in our hearts. Dia tiantsika hanao ny zavatra napetrana ao anatin'ny fotsika. But first you need to humble yourself. Fa voalohany aloha mila manetry teny ianao. Because if I'm standing here today, Satria raha mijoro eto androany, although I've been ordained as a pastor, as an apostle, tena dia ohatrany hoe efa nosorana raha lasa pastera taloha na lasa apôstôly. I want to be known as brother. Fa za te ho fantatra foana, tiako ho fantatry ny olona foana hoe rahalahy. Because that's what Jesus says in John 15. Zany satria zany ny zavatra lazain'i Jesosy ao amin'ny Jaona 15. You are my brother. Hoe rahalahiko a ianareo, You are my friend. ianao a sakaizako. And if you walk with a brother or a friend, Raha ohatra ianao zao a miaraka amin'ny rahalahinao na ny sakaizanao, you walk in life in a different way. dia ianao a rehefa mandeha miaraka aminazy a dia ohatrany hoe amin'ny fomba hafa fomba fandehanao. And nothing can separate me from this love. Dia izay fitiavan'izay a tsy misy afaka manaisitra amin'izany. If I'm in Madagascar, Na dia aty Madagasikara ary a, away from all my comfort, hoe lavitra ny zavatra mampahazo ainana rehetra, doesn't matter where I go, tsy mampaninona hoe na iza lehako, God is with me. satria fantatra Andriamanitra miaraka amiko. And I've got a father, Ary manana ray a, and he's a perfect father. ary izy a le ray a lavrary, And he wants to change people ary izy a te hanova olona through us, amin'ny alalantsika, through your actions, amin'ny alalan'ny zavatra ataonao, your fruit, ny vokatrao, your life. fiainanao. Matthew 5, Mateo 5 verses 48. ny andininy fa 40. It's one of my favorites. I've got it written on a t-shirt.
Anisan'ny tena Andriamanitra tena tiako izy io a dia nisoratako tamin'ny t-shirt mihitsy azy. If you love those who love you, what reward will you get? Are not even tax collectors doing... No, wrong one. That you may be children of a Father in heaven. He causes his sun to rise on the evil and the good, and sends rain on the righteous and unrighteous. No, it's a wrong one. Sorry. My eyes is deceiving me. Verses 48. Safari. Be perfect, therefore, as your heavenly Father is perfect. Koako amin'izany a ho tanteraka ianareo a toy ny fahatanteran'ny renareo a izay any an-danitra. So I want to ask this question. Tia mifanontaniana tiako apetraka. Who's perfect in here? Isaka ny lavorary tonga eto. Nobody wants to put up their hands. Tsy misy tia nangatanany. But I can promise you, Fa za afaka mampanantena anao. God says He's forming us to the image of His Son. Andriamanitra ny tena izy a mamolavolatsika ho tonga tahaka ny endriky ny zanany. So I will ask the next question. Dia fanontaniana manaraka apetraka dia zao. Who wants to be perfect? Isaka ihany te ho lavorary. We want to. Te ho lavorary sika. And the only thing we need to do Ny zavatra tokana ataontsika is to believe that the work God will start in us, He will complete. dia mila mintsika hoe ninona asa natombok'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika dia ho tonga ka hatramin'ny faran'izay. In Philippians 2 verses 13 he says, He will make you willing and equipped for the work. Ao amin'ny Filipiana 4:13 izy miteny hoe izy a anao a anaika sy ampitao anao a mba hampatonga anao ho tanteraka. Willing and equipped. Anaika sy ho ampitaovina. Boxes of Bibles the other day went to Nusibe. Tamin'ny herinandro teo a dia carton a marobe ana baiboly a nalefa tany Nosy be. And tomorrow, by the grace of God, I will be following that Bibles. Dia raha pitso a raha lony amin'ny rona fahasoavan'Andriamanitra dia anaraka an'ilay baiboly andeha ho any Nosy be koa. And the good work God is starting there. Ary ny asa tsara izay atombok'Andriamanitra any He will continue dia ho and tohizany. finish it. Dia ho tohizany a sady ho faranany. All He needs Zavatra ilainy dia zao. is your willingness, Ianao a manaiky fotsiny because He will equip you satria izy a ampitao anao. and He will make you willing. Dia izy a ampatonga anao a anaiky. And you know what? I want to finish off with this. Dia zavatra tiako maranana dia zao. The most important person, there was no one greater that Jesus says as John the Baptist. Ny olona izay lehibe indrindra dia nitenenin Jesosy hoe Jaona mpanao batisa. You know that? Fantatrao zany. So I think I've said this previously, but I want to say it again. Efa niteneniko zany tany aloha tany a fa mbola overiko tenenina indray. It's because of John 3 verses 30. Noho ny amin'ny Jaona 3:30. More of you, Izay tombo a ny momba anao less of me. dia mihena ny momba. More of you, Izy a tsy maintsy mitombo less of me. dia za tsy maintsy mihena. Amen. And in John 3:27 he says, everything that I have, all the abilities, comes from God. Dia izy ao amin'ny Jaona 3:7 hoe ny zavatra rehetra nanako a sy ny fahaiza manao rehetra nanako a dia avy amin'Andriamanitra avokoa. So church, Fiangonana. when I drive away from meetings like that, Rehefa ohatrany hoe mandeha mody a dia miala amina fivoriana anankiray ohatr'izany and I see the works of God, dia mahita ny asan'Andriamanitra, I don't want to feel proud. tsy te hireharehany amin'izany. I just want to feel this word. Dia ny zavatra tiako tsapako fotsiny a dia ty teny ty. And I want to read it. Dia tiako vakiana aminao le izy. I don't want to say it because then I want the glory to be God's. Tsy tiako tenena ho an'ny tenako manokana le izy fa tiako averina amin'Andriamanitra ny voninahitra. Verses 4, Colossians 2 verses 4. Kolosianina 2:4. I tell you this so that no one may deceive you by fine-sounding arguments. Ary izany a no lazaiko fandrao a isy hampandisyhevitra aminareo a amin'ny teny toa marina.
For though I am absent from you in the body, I am present with you in the spirit, and delight to see how disciplined you are and how firm your faith in Christ is. Fa na dia tsy manatrika anareo amin'ny nofo aho zaho dia manatrika aminareo ihany amin'ny fanahy ka mifaly aho sy mijery a ny filaminanareo a sy ny tsy fitovian'ny finoanareo tsy fiovan'ny finoanareo amin'ny Kristy. So then, just as you received Christ Jesus your Lord, continue to live your lives in Him. Koa tahaka ny nandraisanareo amin'ny Kristy Jesosy Tompo a dia mandehana ao aminy arak'izany koa. Rooted and built in Him. Ka mamaka tsara sy miorina mafy a ao aminy. Strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Ary tafatoetra ao amin'ny finoana toy ny efa nampianaranareo a ka mazoto a amin'ny fisaorana. Overflowing with thankfulness. Ianao a mila mibiboika ao anatinao amin'ny fisaorana. So when I get back in my car, Rehefa lasa miverina anaty amin'ny fiarako, my phone always plays the same playlist. dia ny telefoniko a mandeha foana playlist mandeha ao anatin'ny telefoniko mitovy foana. And that playlist, the name is counseling. Dia zay a playlist zay dia ny anarany dia ohatrany hoe fanorona hevitra. And that playlist is between me and God. Dia zay playlist zay a dia momba an'asy Andriamanitra le izy. And what I say is, thank you, Lord. Dia ny zavatra teneniko hoe misaotra Tompo, Thank you, Lord. misaotra Tompo, Thank you, Lord. misaotra Tompo, Thank you, Lord. misaotra Tompo. It's all about you. Zavatra rehetra momba anao. More of you, Aoka ny Tombo a More momba of you. anao, Tombo a momba anao, less of me. dia miaina ny momba. Not my will be done, but your will be done. Tsy ny sitrapoko ny atao a fa ny sitraponao. Let your kingdom come, let your will be done. Aoka ny tonga ny fanjakanao a dia atao ny sitraponao. Not Minded's name, Tsy ny anarany Mainderta, not Minded's will. tsy ny tenin'ny Mainderta na ny sitrapon'ny Mainderta, It's all about Him. fa momba anao. And that is the way we can resist the devil. Dia zany a anisan'ny fomba afaka noherantsika ny devoly. And that is the way we can bear fruit. Dia zany koa anisan'ny fomba ahafahantsika mitondra vokatra. And that's the way we can become perfect like Jesus. Dia zany a fomba ataontsika mba hampatonga antsika ho lavorary tahaka an' Jesosy. That must be our heart, our strive. Zay a ny zavatra tokony hoe zavatra ao anatin'ny fotsika sy zavatra manosika antsika. Let's stand and let's pray. Ataontsika hitsangana dia hivavaka. Our Heavenly Father, Rainay izay any an-danitra ao, today we want to declare, androany zay a te hanambara. we don't fight for victory. Izay a tsy miady a ho an'ny fandresena, We fight from victory. fa miady zay a satria fantatra fa efa mpandresy zay. We don't fight for victory. Tsy miady zay a mba handresy, We fight from victory. fa miala amin'ny fandresena no edinay. And we are more than conquerors Ary through zay you, a Jesus. manoatra noho ny mpandresy ao aminao Jesosy. But the first thing we want to conquer Fa ny zavatra voalohany a tianay a ho resena is our way of thinking towards you. dia ny fomba fisainanay a momba anao aloha. We know you're a perfect Father. Satria fantatray a fa ianao a dia ray a tanteraka, You're a perfect Father. satria ianao a ray a lavorary. Derek Redmond's father was a good father. Tatany Derek a dia anisany ray a tena tsara, But you are a perfect fa Father. ianao a ray lavorary. And we love you. Ary tianay ianao, Today we want to glorify you. ary androany a te amin'ny voninahitra anao zay. And we want to overflow with thankfulness. Dia androany zay a te hiboiboika ao anatinay fisaorana anao In Jesus' name. amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Mesotra betsika. mazotoerina vetivety ary a avy atrantsika tianao a fanatitra ho fankasitrahantsika an'Andriamanitra mankasitraka hatrany a ny mpanompon'Andriamanitra firy aloha no nandray zavatra indray androany marainy midinika amiko izay tsy nandray nininina rehefa avy eo a tokony nandray zavatra daholo tsika ny antony a mamangy Andriamanitra mampiasa Andriamanitra ary a maniraka Andriamanitra misy fanafahana ao miteny a dia misy fampandresena ao amin'ny vavolombelona amen dia misy zavatra pitain'Andriamanitra alleluia programmatsika rapitso mbola miaraka amin'ny rahalahy Maindertsika eto a raha mbola isany misy ny fotoana malalaka azonao mitsorika eto alohan'ny mandeha miatrika ny journée
dia anasananao ampitiavana zany tsy mipetraka eto Madagasikara izy fa mipetraka any Afrika Atsimo. Dikan'izay zany tsy hoe isan'andro izy miaraka amintsika eto fa ao anatina fotoana izay tendren'Andriamanitra nisy ny famangina toy ny amin'izao tamin'ity herinandro ity, dia mbola anasanantsika ny fitohizana izany fampaherezana ampiasan'Andriamanitra ny mpanompony ho amin'ny rapitso, ary ny zoma sy ny sabotsy ary amin'ny trampokon'olona dia miverina amin'ny programa isan'andro antsika i pasteur Rodolphe no mitondra ny teny ary anasanantsika ihany koa ireo fotoan'ireo mba hisy hetaheta foana ao anatintsika, hisy hetaheta vaovao foana isan'andro isan'andro. Mazava be ilay vavaka nataon'ny Ralamanderta teo ozy izy hoe manoatra noho ny mpandresy ozy izy zay, ary ny zavatra tokony ho resenay ozy izy dia maninona ny fomba fisainanay miatrika anao amin'ny maharay anao. Indraindray lasa le modely tsy izy no hiheverantsika fa hoe mitovy amin'izay Andriamanitra, fa tsy mitovy amin'izay Andriamanitra. Ary ny tompo any hanasitrana, tompo any hanafaka, ary ny tompo hanampiny tsiraray avy anatin'izay atrehany tsiraray avy eo mino fa misy fandresena miala eto avy amin'i Jesosy. Amen. Ny fandaharana rehetra mandeha amin'ny télé tsy miova, ny radio mandeha ihany koa 90.8 izay afaka miaino misy ihany koa ny toriteny azonao alaina raha ohatra ka andeha any amin'ny toerana ianao tsisy réseau mba hisy teny foana sy ho feno teny any anatinao, ary ny zavatra raisitsika eto moa dia ampatsevina foana hoe zavatra ampiarina. Alleluia. Avy hatrany tsika diditra amin'ny tsodrano sady mamarana manasa ny mpanompon'Andriamanitra hiakatra eto anao ny tsodrano. Let's pray. Vavaksika. Lord, today we stand in front of you, Tompo, androan'izay mijoro anoloanao, embracing and respecting your heart. mandray sy manaja ny fonao. Thank you that you are mindful of us. Misaotra satria ianao saina mandrakarivanay. Thank you that you love me so much. Misaotra satria tena tianao loatra izay. Thank you for sending your son Jesus, Misaotra ny amin'ny nandefasanao any zanakao lahy Jesosy Kristy, so that through that I can become part of your family. ary amin'ny alalan'izany dia lasa anisan'ny ankonanao And we today want to look up in the skies, androan'izay dia hijery amin'ny ambony, appreciating you. makasitraka anao. But Lord, bless us Tompo, taio izay with good wisdom and knowledge, amin'ny fahalalana tsara sy ny fahendrena tsara, so that we understand your word. mba hahafahanay matakatra ny teninao. Bless us with the fruit of the Spirit. Taio izay amin'ny vokatry ny fanahy. Bless us to be a blessing for others. Taio izay mba hahatonga anay ho fitahiana ho an'ny hafa. And may you be exalted through that, Lord. Ary aoka ianao no hasandratra amin'ny alalan'izany Tompo. In Jesus' name we pray this. Amin'ny anaran'i Jesosy ny vavahanay. Fa, that's one. Fahasoavan'Andriamanitra natoy izao fahasoavan'Andriamanitra natoy izao anareo